anatin'ny baiboly dia misy ny teny hoe aza miady amin'ny adala fa ngô adala toy azy ianao. Nefa nanjarinatr' izany azy an dia izao ny zavatra valiko hoe ny ratsy a fanaon'ny sasany dia aza lazaina ho foatana mafaty ny hafa. Ny hafa mety manao an'izany dia ny zanako izany no lazaina fa raha tsy diso fa nylazaina mihitsy ary hoe mifoka zavady madimelona mitahiry kokaina ireny ny zanako hitanareo ireny izy an fa tsy izany ny fitaizanao miko ny zanako. Za hitanareo izao an rehefa misy ny fanasany ireny dia na le champagne iny ary an tsy laniko, le vera ray amina champagne tsy laniko, ny sigara tsy foako. Dia ahoana ny eritreretanareo an noho ino zanako a andeha ho tezaina anao anatin'izany foana zava-domelona izany, zava-madimelona izany? Zaza ny rina dia zaza tsara taiza ny riny ray aman-dreny rehetrarehetra ary ahitsy a hoentina amin'ny lalana izay tokony hizorany. Ny sehany a sady tsy mifoka sigara no tsy mpidoroka zava-madimelona ny zanaky ny filoham-pirenena. Tsy mpifoka zava-madimelona ny zanaky ny filoha fa andaniana volabe an-tapitra isany raha ny fanakiana ny olona sasany indray ary anara-tsy oelany tiako atongavana amin'izay monsieur le président a. Nivoaka mihitsy moa ny nisy nanao fikarohana mihitsy a ny zanakao izay mianatra ny ivelany a 7 tapitrisa ariary ny inscription fisoratana anarana fotsiny ho an'ny arena Rajoelina. Ny filoha nefa teo miteny hoe manangana sekoly eto Madagasikara, tsara ny kalitao ny fampianarana eto Madagasikara. Nahoana no andanin'ny filoha volabe tahaka izany a ny zanany any ivelany? Izy teny nanadara tsy diso a any ivelany avokoa, maninona ny tsy eto Madagasikara no ampianarana? Ny fanontaniana apetrako amin'izay ka mandeha hoe raha tsy filoha ve zany Andry Rajoelina dia tsy afaka ampianajanaka any ivelany? Zay ngamba ny avadiko ilay fanontaniana. Raha tsy filoham-pirenena ve zany za ny tenako dia tsy afaka ampianatra ny zanako any amin'ny oniversité manana ny lazany any ivelany? Tsy ny valiny, tsy ny valiny. Zavatra ny zavatra mitranga satria izany zavatra resahanao izany a dia ny mpanohatra no mivoy an'izany. Resaka fiainana manokana ny teneninao teo dia maly koa amin'ny fiainana manokana. Za 20 taona dia efa nanangana ny orinasako. 5 taona no nojoroana ny orinasako izay niforonako niforona ankehitriny. Ary ny olana eto amintsika dia misy ilay hoe jalousie maladive na efa retina mihitsy ilay fahakalany ary izany zavatra ny mila ovaintsika eto amin'ny firenena. Raha nanorina ny orinasako a afaka hitanareo tsara angamba an'izany ny ao amin'ny tana Water Front, misy an Shoprite tao, misy an'ny hôtel Tambo eo, misy an'ny hôtel Radisson ao a, zarery angamba ny magasy kely mbola tsy nanao politika na vidiny vidy tany tao a mba nanaovana immeuble ny orinasako. Isataona dia miezaka nanao trano, nanorina orinasa ary mba anisany ihany ngamba ny tanora malagasy, mba modely ny tanora malagasy a amin'izany hoe modely de réussite zany. Tsy hoe zany no mpanefoefo indrindra fa miezaka ary manana ny ampy. Ary izay no teneninao hoe mampianajanaka ny an-dafy a, tsara ho fantatrareo fa iza zao izay mivady a dia miantoka fampianarana ankizy maromaro any ivelany. Misy manaraka amin'ny fampianarana, efa navita fianarana efa taloha a, nisy navita fianarana ary fantany tsy tianonona anaran'olona tany Kanada, nisy ny etoanay a nanao ny fianarana tany Maroc, nisy ny etoanay fampianarana nankany Inde, nisy ny etoana fampianarana nankany France. Ary hatramin'izao dia mbola mitohy izany, misy olona be dia be mbola mangataka an'izany fanampiana izany. Toy ny fitenenana hoe zanaky ny hafa ary ve ampiana, dia ny zanakao ve? Za tena manery mihitsy ary tena mba anisan'ny fierté malagasy zany. Ary eto koa mba tsara ho fantatra, miditra ao anatin'ny université EHL ilay ianaran'ny zanak' io a, concours malagasy roa ihany no afaka tafiditra tao, malagasy roa
mianatra amin'izany USL izany. Fa ilay malagasy rehetra tsy filoham-pirenena fa mianatra ny zanany. Ka izay no teneniko hoe ny rarintsika dia mba ho tafita ny zanaka malagasy a mba afaka mianatra ny ray aman-dreny ary tsy ny filoham-pirenena rery no mampianatra zanaka any an-dafy. Fa ny olona misy mitrosa, misy izay atafitana ny zanaka dia ezaka ataony ny ray aman-dreny a tsirairay avy. Thank you.